Nanatanteraka lanonana fifampirahabana noho ny fahatongavan'ny fetin'ny Noely kosa ry zareo avy eo anivon'ny mpiasan'ny Primature androany. Andeha ho arahantsika ao anatin'ity fanadihadiana ity ny andinindiny mahakasika izay. Amin'izao vanim-potoanan'ny fetin'ny Noely sy ny faran'ny taona izao, dia miantso ny mpiara-miasa aminy hanova fitondran-tena ka hahay havana sy fankatia ny Praiminisitra Kolo Roger, ny Praiminisitra izay nitarika ny lanonana fifampiarahabana noho ny fahatongavan'ny fetin'ny Noely androany teto amin'ny lapam-panjakana Mahazoarivo. Antsika iaby hiditra amin'ny fety Noël sambatra, fetim-pianakavia. On commence par la famille, on s'unit dans la famille, c'est le premier, la première grande cellule. Amin'ny maha fampiarahabana azy moa dia nisy ny fanomezana natolotry ny mpiara-miasa teo anivon'ny Primature sy ny fikambanan'ny mpiasa ho an'ny Praiminisitra. Etsy andaniny, tsy diso anjara kosa ny mpiasa fa notolorana fanomezana ihany koa ka isany amin'izany ny ticket bon d'achat ahafahana miantsena maimaim-poana mandritra ny herintaona eny amin'ireo magazay Shoprite. Amin'ny maha fetin'ny ankizy azy moa dia nisy ny fanentanana nataon'ireo zanaky ny mpiasa teto. Vent d'hiver qui s'en va sifflant, soufflant dans les grands sapins verts.